Madiditra fiakanjo, mandona fijery. Mba faniriako loatra raha ianao ho ahy irery. Iafiko, aleo hidirana fa milendalenda be ireo mpijery antsika. Oui. Fomba fijeriko aloha an, ianao nga niaina an'ilay izy? Efa taloha be. Taloha be? Taloha be fa. Samy ny tena ni-assumer-ny ranamana kosa aloha ilay izy e. Ni-assumer-na ilay izy efa taloha e, efa taloha, efa taloha. Efa namboariko ny foko hoe ianao tsy hanarery. Ny inspiration mandalo no tsy azo tazomina. Fa aleo raiketina an-tsoratra sy raiketina an-tsary sy asiana feo. Zay angamba ny afaka. Tena nandalo izy iny, tena nandalo be dia tonga dia nazara gaga hoe oay, ary avy aiza tampoka izany inspireko izany. Nanoratra indray mandeha dia tonga dia vita hatramin'ny farany izy. Ranomasom-pifaliana ny hafazamanay. Ekeko hoe za tsy tompony fa mpindrana ianao tsy mandeha tokana f'efa misy anazy aleo fa iafiko. Njara Marcel eto amin'ny Record TV a. Amin'ny fandaharana Destination Malagasy ny zoma ho avy izao amin'ny dimy ora hariva. Ô zazigny e, aza atao an'io za ô. Kiala ratsiko iny e, fa tafalatsaka loatra aminao. Ô zazigny e, aza atao an'io za ô. Kiala ratsiko iny e, fa tafalatsaka loatra aminao.